Bijouterie Pantso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Aiza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka, alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony, tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Madio Lalanda miaraka amin'ny Lark. Cool. Lark manolotra ho anao ny logité. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Falmiarabantsika ndray tompo lasy tompo vavy amin'ity takarivany zoma fahafolo ny volana décembre taona 2020 sy arivo ity. Faly izay tafoana aminao soamantsara tao anatin'ny logité eto amin'ny Dromina ary faly ihany koa izay manasa nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany atombotsika amin'ireo lohateny izany. Tsy tafiditra tena mikanja ny 12 Mey ireo mpiarona zomampanjifa androany rehefa notemery ny mpitandro ny filaminana izany ka nirohatra nankena mikanja ny demokrasia Ambohijatovo. Tsy tafiditra tao ihany koa nefa izy ireo ka nanao tatitra tamin'ireo tonga ny naradia azy teo ivelany. Jiolahy iray no maty voatifitry ny polisy androany maraina teny Mariamasay. Voalazo ny konokonona fanafiana tena Analakely sy Behoririka izy ireo. Azo sambelona kosa ny iray ary karohana ny jiolahy iray izay fantatra fa maratra. Nolavany Général Ramahatra Victor avokoa ny fiampangana azy sy ny filazana fa ny iray tendro ary niaran'ny konokonona ny fikasana ifofony amin'ny filoham-pirenena sy olom-panjakana ambony maro izy. Nodimary ny alakamisy lasa teo ny lehibe ny sampana amin'ny sahana ny taovam-pisefona eo nioviny hôpitaly miaramila Soavinandriny. Voalaza ho Covid no nahafaty ny dokotera kolonely Rakotoariniaina Hervé. Tavatsangana ary efa amperinasa ny fitoerany iray anaovana fikarohana mbireo vaksiny mikasika ny fanefitry ny aretina tefoedra sy bilharziose ary ny fanaovana vaksiny fanefitry ny coronavirus no sahany ty fitoerana izay miorina ny Université Antananarivo ity aloha hatreto. Ary farany fampitona eny amin'ny plaza Ampiflo ireo mpira sy mpankafy ny Disney La Magie Éternelle andia amin'ny faharoa izay karakarainy ka nasety events rampitso takariva. Ireny lohatenim-baovao antsongaina ho atolotra ho antsika fa manasanao izay naraka hatramin'ny farany mba hanaranao ro vaovao rehetra no maninay. Pejim-baovao ara-politika no anomboantsika izany mahasehatra ny sosialy ihany koa no bana mpitandro ny filaminana tsy azo ny idirana ankianjan'ny 12 Mey androany. Raha vao azy ny etsika saika ho ataon'ireo mpiaro ny zonimpanjifa sy ireo niara-dia taminy dia be ampitoninana hatreha mpitandro ny filaminana ny zotrana ny loana ankianjan'ny demokrasia Ambohijatovo no nasolo ny etsika aloha mitaraina amin'ny vahoaka no fiakarany vidim-piainana. Diso fanantanefa izy ireo androany fa tsy afaka naneho ny etaeta manoloan'ireo olona maro be ilana vahaolana ireo. Tsy azo nidirana tanteraka ny kianjan'ny 13 Mey voasakana tsy lavitra teo ireo mpiaro zon'ny mpanjifa niaraka tamin'ny olona maromaro saika anao ny etsika ampitoniana manoloana ny fidangan'ny vidim-piainana. Diso fanantenana ireo vahoaka madinika tonga avy lavitra namonjy Analakely saika itoroka ny alalin'ny fidangan'ny vidim-piainana sy ny olana marobe isan-karazany. Izahay dia tena tsy mahazaka intsony. Hanina hoanina tsy misy, mijiry tapaka.
ndrano maloto no anina ny asa tsy misy a mitaky za izy zoanany zofototra any no mitaky ny zavatra mariny zofototra amin'ny hevitra zofototra zany ny tena hoe ahoana ny tsindrovanandreo vahoaka ireo ary tsy misy ninenina fa zao resaka kolokolo zany misy eto resaka vairetrarehetra zany misy eto desa zany ny fiainany vahoaka amin'izany tena toko fa tena tsy mety zany zavatra zany a ilainay ny asa ilainay filaminana ilainay daly feno aiza ny ainanay tsony tsisy ainanay tsony ange eto e zay vonoana zany zay tandry filaminana ve ndia amonanay sa hoe ahoana koa anakana fanirinay hoe zao zany tianay tsy mety aminay zany donc zany a toitolona amin'izao fotoana zao zao ny vola tena tsy misy ny sakafo tsy misy za tonga eto zao tena eko loatra naraina mbola tsy nihinana fa vonina itolona ho an'ny zanako sy ny taranako zay nge nahita aventure tamin'ny andronay e fa ny akisy zao lany zao ny zavatra rehetra dia hoe izy ireo zazakely teo arin'ireo ho an'ireo ny tena hitolomako na ahoana na afany feno rivo alakamisy ny rotra ampilaminana na raha andreo mpitandro ny filaminana na andeha teny amin'ny manoloana ny vavadiny kianjany demokrasia teny Ambohijatovo izy ireo avy eo nisy tamin'ireo tranombarotra no nanakatona varavarana rehefa nandalo ireo mpanao diabe voatery narovana ny hetsika mba voatery noravana ny hetsika mba hialana amin'ny mety ho fanararotana fandrombana toeram-pivarotana eto zany a marina hoe tsy nahazo alalana izahay nakeo amin'ny kianjany 13 mai rehefa tsy nahazo alalana zay nakeo amin'ny kianjany 13 mai mifampiresaka tamin'ny mpitandro filaminana tsy navelaniditra moa zany nasehontsika le fahendrena hoe hetsika mpilaminana ny zavatra natao dia misaotra antsika rehetra fa nandeha mpilaminantsika ary niarahantsika nahita nandrapatonga teto Ambohijatovo ny escortantsika koa mpitandro filaminana nanao cadrasitsika satria ialana amin'le fanimbana zavatr'olona ialana amin'le fanimbana zavatr'olona zay zavatra zay nefa hetsika antsika madio eto zany dia manentana antsika vahoaka malagasy fa iravatsika zao a samy ody daholo a dia samy mandika inona ny tokony ataonay amin'ny mampanjifanay vita eo ihany ny toyandra hoe miteny monareo andao mifampiresaka ihantsika vita ny toyany fa hatreto aloha ny androany a ravatsika androany nandala dia nisavaina fa tsy fantatra sy mibabisakosy dia tsy haiko hoe inona zany ny antony savanana ary tsy isan'le hetsika ka olona nandalo a ny andro bisa dia tsy nahita bisy dia andeha hidina aka bisy any ambany dia nisavaina ka tsy haiko hoe ahoana zany le antony hita tetỳ an-toerana ihany koa i Maherina Ntomanandafy nanambara fa tsy ampy ny serasera ka tsy tonga maro ny vahoaka itoy rahampitso araka ny fanazavana voaray ny hetsika raha tsy misy ny fiovanjavatra ny hetsika aloha zany mbola hotohizana araky ny teny a ny fanaovanay tamin'ny ny tompon'andraikitra teo a dia ny tolona mpiaro ny zomimpanjifa dia mitohy foana mitohy izy io eketsika zay ry mpanjifa sa tsy akela eny ary ny mpanjifa ny teny oviana no tohizana ny tolona rapitso zany ny tohizana ny tolona rapitso amin'ny folo maharaina eto akianja nolavin'ny prefecture n'Antananarivo ny fangatan'ny mpiaro-ny zonim-panjifa ampiasan'ny kianjany 13 Mai ny alarobia lasa teo nanambara izy ireo tamin'izany fa tsy maintsy ho tafiditra eo amin'ny kianja ho an'ity zoma 10 Desambra ity feno mpitandro ny filaminana tetỳ Analakely sy Ambohijatovo nanaramaso ireo nikiasa anao diabe ampilaminana ireo manoloana ny zavanisy iny dia tonga nidina teny an-toerana nisy ny filaminam-bahoaka androany andeha ho arahana ny fanazavana nomeny makasika ity hetsika diabe ampitoniana saina nataon'ny mpiaro-ny zom-panjifa androany ity milamina eto amin'ny fatrana Analakely amin'ny ankapobeny amin'izao retenenantsika zao amin'ny folo sy folo zao isaorana ny vahoaka satria mbola anaty fitadiavana ao anaty fiarina miaina anaty crise sika noho ny coronavirus hiatrika ihany koa ny fety faran'ny taona rehetrarehetra dia adidinay mpitandro filaminana no miaro any vahoaka reny mba afaka miaina ao anatin'izay filaminana izay ireo fepetra rehetrarehetra napetraka dia iarovana vahoaka ary rehefa tsy nahazo alalana dia tsy mahazo makety aminay donc zany raha misy olona mieritreritra ny anangona olona ety ka efa mandeha amin'izay commencement d'exécution zay dia mandray ndraikitra avy hatrany ireo mpitandro filaminana hitanareo ety ireo
mpitandro filaminana etsika aloha tsy omeko anareo mihitsy nisany fa misy izy ireo a miantrana ety a miandry toerana misy ny a manao patrouille a misy ny en civil tsy androany ihany izy ireo no mijanona aty fa mandrapivita amin'ny fety ary mandraky ny piscine fandriampahalemana eto Madagasikara dia eo foana mpitandro filaminana fa tsy androany ihany. Pejim-baovao nitranga-piarahamonina nitrangana fampitifirana teny Masay androany maraina rehefa trateky ny pôlisy ireo jiolany konikonina anatanteraka fanafiana teto Andrenivohitra. Nisy ny fampitifirana teo amin'ireo jiolahy mitampy-adina mahery vaika sy ny pôlisy ka nandrily no nahalavo ny jiolahy iray sy navoasambotra ny jiolahy iray hafa ihany koa. Marina fa nisy naman'izy ireo hafa voatifitry ny pôlisy teny Masay saingy mbola afaka nandositra ihany ary tsy tafiaraka tamin'ilay fiara nentin'ireo olon-dratsy. Fampitam-baovao avy amin'ny pôlisy pirenena. Teo am-piomankomanana anatanteraka fanafiana eny Beoririka sy Tanjombato ireo jiolahy no tratehaky ny pôlisy teny amin'iny faritry Masay iny. Raikitra ny fifampitifirana androany tokony ho tamin'ny 7 maraina. Rotiky ny bala ny fiaran'ny pôlisy mitampy-adina mahery vaika rahateo ireo jiolahy izay sady nitifitra no nandositra niaraka tamin'ny fiara Kangoo. Rehefa nitoy ny fifanenjehana tratra teny Ambodivoanjo ny fiara nentin'ireo olon-dratsy. Voasambotra ny jiolahy nitondra ilay Kangoo. Nisy namany iray hafa kosa nandositra tany anaty lobolobo niaraka tamin'ny Paskalak. Nanaradia azy ny pôlisy ka raikitra indray ny fifampitifirana ary nandritra izany no nahalavo ilay olon-dratsy rehefa nifanenjehana hatrany Masay. Mariana fa nisy jiolahy hafa voatifitry ny pôlisy teny Masay saingy mbola afaka nandositra ihany ary tsy tafiaraka tamin'ilay fiara nentin'ireo olon-dratsy. Nisy ireo andiana jiolahy izay mikasa ny hanao fanafiana mahery vaika eto amin'ny faritra Antananarivo. Efa herinandro no narahana akaiky ry zareo reny a. Androany no natanterahana ny fisamborana anazy. Raha ny vaovao azo amena aloha ankehitriny dia basy mahery vaika anankiray miaraka amin'ny boîte chargeur maromaro no tratra tany amin'izareo. Rehefa namaly ny pôlisy pirenena nanao ny fisamborana zareo dia ny fanenjehana hatrany Ambodivoanjo dia mampalahelo fa nisy jiolahy anankiray na maty dia anankiroa maratra any amin'ny hôpitaly ankehitriny. Ankoatr'izay naharay antso ny pôlisy androany tokony ho tamin'ny 2 ora maraina fa misy olon-dratsy manafika eny anaty hazo isotry. Saika hamakitrano teny an-toerana ireo olon-dratsy no tratehaky ny pôlisy ka jiolahy iray no lavo, iray hafa kosa azo sampelona. Tratra teny amin'izy ireo ny Antsilava sy ny Boiron ary Basikilalao. Amafisin'ny pôlisy pirenena fa mitohy hatrany ny asan'izy ireo amin'ny fanampiana sy fiarovana ny vahoaka indrindra amin'izao akaiky fety izao. Amin'izay pejy izay hatrany tafakatra 5 andro androany ny fitsarana ny rara Apollo 21 fikasana ifofo ny andro olom-panjakana ambony sy ny filohan'ny pirenena raha novinavinaina aharitra atelony izany tanam-piandohana. Raha mahatra Victor no niatrika ny mpitsara androany hatramin'ny andro fahadimy fotoam-pitsarana tsy mbola nisy ny aiky nivesatra ny ampiangana azy ireo rehetra voasaringotra tao anatin'ity raharaha ity. Ho an'ny andro fahadimy fotoam-pitsarana ny rara Apollo 21 ny Général Victor Ramahatra indray no niatrika ireo mpitsara. Toy ny teo aloha ihany, nandany fiampangana azy manoloana ireo mpitsara ihany koa ity farany. Nolaviny avokoa ireo voalazan'ny Paoldra fanoharana izay niatrika ny mpitsara tamin'ny alarobia lasa teo. Raha iverenana, no amafisin'ny Paoldra fanoharana fa naka ny hevitry Général Victor Ramahatra izy mahakasika ireo antota taratasy ny datin'ny 12 oktobra 2020 izay nalefa tany amin'ny Andriamatonjo. Nambaran'ny Paoldra fanoharana ihany koa fa mahafantatra tsara ny fisian'io taratasy io sy ny votoatin'ny Général Ramahatra. Nanaiky ny Généraly fa nandefa ireo mailaka misy ny tolotra anarana sy ny fangatahana izay mirakitra ny anaran'ireo olona ho tendrena. Teo ihany koa ny laharan'ny finday sy ny adresin'ireo Généraly ho atolotra ho tendrena ao amin'ny toeran'ny lehibe ny état-major ny tafika malagasy sy ho ministra ny fiarovam-pirenena sy ho sekretera-panjakana misahana ny zandarmaria pirenena ary izay ho commande-ny zandarmaria pirenena tamin'ny 7 martsa 2020. Araka ny nambarany teo anoloan'ny fitsaran'androany, tsy afaka hitsabaka amin'ny fanorenana ny taratasy izay voalazan'ny Paoldra fanoharana izy
avy amin'ny lehibe ny faritry melaky kosa no nahafantarany any sareraka. Efa nilaza ihany koa anefa sareraka fa efa nafantatra ny jeneraly Ramahatra izy tamin'ny alalan'ny Ramahatra Roland izay rahalahin'ny jeneraly. Tsikaritra fa hatramin'ny nanombohan'ny fotoam-pitsarana mifanilika ho tsy nifankafantatra tao anatin'ny tirara Apollo 21 ity avokoa ireo voasaringotra rehetra. Vaovao ny coronavirus kosa lavo ny valanaretina Covid-19 ny dokotera kolonely Rakotoariniana Hervé rehefa mivahiny 10 taona teto antany mpitsabo ary lehibe ny sampandrara misana ny taovam-pisefona teo anivon'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana izy. Mbola misy mivalanaretina araka izao tokony tandrina sy aro-tena amin'ny fanaovam-baksinina tsirairay noho izany. Ny any Rasoloary manana sy Rivinirina Tekaleo no mitaritra vaovao antsika. Nodimandry ny 7 Desambra lasa teo ny dokotera kolonely Rakotoariniana Hervé teo amin'ny faha-10 taonany. Lavo ny valanaretina Covid-19 ity kolonely mpitsabo ity. Lehibe ny mpitsabo eo anivon'ny sampana misahana ny taovam-pisefona tao amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana moa ny tenany. Nandefa teny fampiononana ny ministeran'ny fiarovam-pirenena tao anatin'ny tatitra. Anisan'ireo niady hatramin'ny farany ho an'ny tombotsoan'ny tanindrazana ny tenany. Maty teo ampanatanterahana ny asany sy ny fanasoavana ny tanindrazana izy. Anisan'ireo nitsabo ny valanaretina Covid-19 moa izy. Mafana fo amin'ny fiarovana ny tanindrazana ihany koa ny tenany. Kolonely ao amin'ny tafika malagasy izy. Namelaka ambotoroa moa ity kolonely Rakotoariniana Hervé ity. Hoe miondrika mpanajana amin'ny fatiny kolonely Hervé izay mpitsabo teny amin'ny Gérard. Mariako manokana izay satria tsy afaka miala tamin'ny tantara fony tany am-ponja ny tenanay dia io lehibe ny dokotera eo amin'ny taovam-pisefona io no anisan'ny nitsabo izay teneninay hoe ilazana ihany koa fa tena misy le corona hitandremany tsirairay avy. Lila olona dokotera tena mpitsabo izy ary eo anivony izay taovam-pisefona izay mihitsy no misy ny tenany nanamarika ny tantara nandalovana tany am-ponja izay fantatry ny mpanao gazety sy ny mpanara-baovao rehetrarehetra tamin'izay narary fa dia anisan'ny tsabo voalohany kolonely Hervé miondrika mpanajana ary milary fiononana ho an'ny fianakaviana ary mahatonga saina koa ny tsirairay avy andinika n'ity resaka corona ty fa tena misy ny corona. Manapirofo izao fa mbola misy ary tena misy ny valanaretina araka ny fanazavan'ny mpitsabo tradisionaly iray. Tokony tandrina sy aro-tena amin'ny fanaovam-bakisiny fanefitra ny valanaretina noho izany ny tsirairay io izy. Misafidy ny ara-iaina amin'ny valanaretina moa isika eto Madagasikara amin'izao. Any ivelany momba ny Covid misokatra ny fanaovam-bakisiny fatra fahatelo eo amin'ireo firenena Europeana raha toa tsy maintsy niandry 9 volana izany taoriana vitana amin'ny fatra faharoa afaka nandray fahatelo na ena ho 5 volana ho an'ny Frantsa ary 3 volana ho an'ny Angletera. Ny tanjona dia ny anoherana faran'izay aingana ny fianaka amin'ny variant Omicron. Misokatra ny fanaovam-bakisiny fatra fahatelo ao amin'ny firenena Europeana. Teo aloha teo tokony miandry 9 volana vao afaka manatanteraka ny fatra fahatelo. Amin'izao anefa 10 volana dia afaka manao vaksiny fatra fahatelo izay ny ao Frantsa raha 3 volana monja ny any Angleterre. Manamafy ny fanentanana amin'ny fanaovana vaksiny fatra fahatelo ireo firenena ao anatin'ny vondrona Europeana. Misokatra ho an-toerana ny ady hevitra momba ny fanerena ireo mponina hanao vaksiny. Nanapa-kevitra Autriche fa hanereo mponina manomboka amin'ny 12 taona no mihoatra hanao vaksiny fanefitry ny valanaretina. Ontra 403 euro no tsy maintsy alohan'izay tsy mahavita izany. Manomboka amin'ny voalohan'ny volana febroary no hiatra ity fepetra sakana ity ao an-toerana. Ao Portugal, entitra ny fisavana eny amin'ny seranam-piaramanidina ho an'ireo olona. Maro ireo mpivahiny voatery nandoa ontra noho ny tsy fananana ny taratasy manamarina ny fitiliana PCR mihiba. Misa 900 ihany koa ireo nahazo fampitandremana ambava. Misa 120 ireo zotra mpiara-manidina tsy maintsy nandoa ontra tamin'ny fanjakana ihany koa. Raha ny nambaran'izy ireo namela olona nanohitra ny lalàna velona ao Portugal hiakatra amin'ny fiara-manidin'izy ireo ireto zotra ireto. Manomboka eto indray dia naraka ireo vaovao maro samihafa ao anatin'ny Actu. Atombontsika amin'ny vaovao ny fampianarana ambony izany notokana tampo ofisialy androany ny ivitoerana anaovana fikaroana momba ny vaksiny eto Madagasikara. Fiara-miasa amin'ireo firenena maro
sy université vahiny maro izany. Vokatra andalam-pikarohana sy fanandramana amin'izao fotoana ny vaksiny fanefitry ny aretin-kibo tifoidra sy ny bilharziose itoy amin'ny fanaovana vaksiny fanefitry ny covid izany. Tsy mitsambitombo raha teo ireo tanora lina amin'ny fikarohana ary miofa no tonga mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra. Tato-baovao eo amin'ny dinatsary ny Ianjara Kotonray. Mbola mitoetra eto amintsika ny aretina tifoidra, aretina pazon'ny zaza latsaky neny taona, mahafaty izany. Tao anatin'ny 10 taona naovana fikarohana momba ity aretina ity, dia hita fa mihoatra no mifetra tokony ho izy maneran-tany no hita tamina toerana maro nanerana nosy. 10 taona zany tsika nanao ny fikarohana mikasika ny tifoidra teto Madagasikara. Teto afovoantany, tany amin'ny amoron-dranomasina, tany Diego, tany Majanga, Antananarivo moa zany ny hôpitaly ngezabe eto Antananarivo universitaire, ao koa ny hôpitaly ataontsika majinika ny ambanivohitra ohatra ny université tosika, ny hita dia mihoatra ny 200 any akaikikaiky ny 70 sy 200 ankizy kely mitondra ny salmonella typhi zay mahatonga ny tifoidra ao anatin'ny olona retam-potrisy. Ny norme nefa dia raha vao mihoatra ny 100 ny olona mitondra ny fièvre typhoïde, mitondra ny salmonella dia efa danger zay. Isika zany efa mihoatra 2 avy roeny noho zany ampidirina ny vaksiny mba ahafahana miaro an'ireo ankizy 9 volana ka hatramin'ny 4 taona fa ny olon-dehibe koa afaka manao. 700 mivoaka malagasy any ambanivohitra ihany koa no mitondra ny bilharziose raha araka ny fikarohana hatrany. Anaovana fikarohana ankilan'izany ny vaksiny fanefitra ny bilharziose. Ny bilharziose zany tsy mbola misy vaksiny olobe somary eto ambony tany, zay no mahatonga azy hoe miditra ao anatin'ny essai clinique zany tsika mikasika ny bilharziose. Zany hoe ny vaksiny any Texas namboarina miaraka amintsika izy tonga ny malagasy volontaire matanjaka tsara olon-dehibe mihoatra amin'ny 20 taona dia atao vaksiny izy dia arahana ny anticorps-ny zay rehefa nadaholo ny zavatra mety mitranga aminy hoe mety marary an-doha kely ve izy mety tsy mazoto homana ve izy fa ny vaksiny zany efa sûr fa tsy mamono olona fa hoe izy rehefatsika hoe ao tsara ve mamaly tsara ve tsika malagasy rehefa mamaly tsara tsika dia hampiasan'ny afrikana ray manontolo sy ny aziatika ny vaksiny. Izana tomboka amin'ny taona ho avy izany ampiarahana amin'izany koa ny andra amin'ny fanaovana vaksiny fanefitra ny tifoidra. Vokatra ho azo amin'ilay ivitoerana fikarohana mba amin'ny vaksiny izay nitokana tampo ofisialy androany izany. Ivitoerana miorina eny université n'Antananarivo, fiara-miasa amin'ireo université ny Cambridge, Seoul ary université teknika any Texas. Ireo mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra malagasy kosa no iandraikitra ny fikarohana sy fanaovana ireo andrana klinika. Tafiditra anatin'izany koa ny fikarohana momba ny fanaovana vaksiny fanefitry ny covid. Fa ny faran'androany 10 Desambra ny 12 andro ho any ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy sy ny ankizivavy. Fikamanana tanora iray no nanao fanentanana andalam-be sy diam-be ampitoniana teny an-tamena ho fanamarena izany. Miantso ny rehetra amin'ny ankapobeny izy ireo, indrindra fa ny lehilahy, mahatsapa izy ireo fa ny vehivavy ny tena lasibatra izay herisetra ranofo ara-batana sy ara-tsaina no mahazo azy ireo. Fanampanazavana. Nanomboka tamin'ny 20 Novambra ary ny farana androany ny 12 andro ny ady amin'ny herisetra mianjady amin'ny vehivavy sy ny ankizivavy. Izy ireo no tena lasibatra eto Madagasikara araka ireo mpandinika. Amin'ny ankapobeny aloha samy hiarany herisetra daholo zany na lehilahy na vehivavy fa amin'ny ankapobeny dia mbola ny vehivavy no tena ianjadian'io herisetra io. Dia izay no mahatonga hoe lehilahy no tena anaovana fanentanana zany. Ny herisetra tena hoe mbola hita dia reny hitantsika reny ny herisetra ranofo izay hita tena matetika be mihitsy ny herisetra ara-batana dia ilay tena tsy fantatry ny olona indrindra dia ilay herisetra ara-tsaina. Mitoroka ny herisetra atao amin'ny vehivavy sy ny ankizivavy ny fikambahana sy forsy antony nanaovana ny hetsika fanentanana diabe ampitoniana androany. Antony nanaovana ny hetsika fanentanana sy diabe ampitoniana androany. Nanao marche pacifique zany ny avao amin'ny Siforsy amin'ny alalan'ny réseau Meninge. Nisy fanentanana nataonay fanentanana ho an'ny daholobe, fanentanana ho an'ny mpandalo, ho an'olona rehetra hiady amin'ny herisetra, tsy hanao herisetra. Itoroka raha toka hoe mahita an'izay trangana herisetra izay. Eto amin'ny rindrin'ny EPP Antanimena no ahitana ity hosodoko ity, manamarika ny fandraisana andraikitry ny fikambanana amin'ny ady amin'ny herisetra
indrindra ny mianjady amin'ny vehivavy sy ny ankizivavy ary ny zazatsy amin'ny taona. Pedy sosialy mazana no voilikiliky ireo vehivavy toka-tena nefa manananaka eny ivon'ny fiarahamonina vao maika mampitombo ny rarin-tsaina izay efa iainana nefa ny zava-miatra aminy nanokatra tetikasa ahafahana manarina sy mamerina azy ireny ho anatin'ny fiarahamonina indray ny fikambanana tsy miankina iray miaraka amin'ny commune Antananarivo renivohitra betsaka ny tanjona kendrena amin'izany araka nambarin'izy ireo tamin'ny Irina Fanirisoa sy Anja Rakotondray. Tanjoroka ho an'ireo vehivavy toka-tena kanefa mananjanaka iadidiana no nananganana ny tetikasa sandratra iarahana amin'ny fikambanana tsy miankina sy ny commune Antananarivo renivohitra. Vehivavy 10 ka hatramin'ny 20 taona no nokendrena hisitraka ny tombontsoa azo avy amin'izany. Antony nanaovana ny tetikasa ny fahitana ny tsindrio falavo izay matetika miatra amin'ireny sokajin'olona ireny. Dia misy ny fampiofanana an'izy ireo misy no fanomezana andro zareo fitariana andro zareo any amin'ny fananany asa ary indrindrindrina famerenana andro zareo amaolo-pirenena azy hiarana ny toerana eo amin'ny fiarahamonina zany na hoe anana ny anjara-toerana satria matetika izy ireo dia anisan'ilay olona antsoina hoe voailika zany eo amin'ny fiarahamonina no izay zavatra niantra tamin'izay. Eny ampisy ainga avao ireo vehivavy toka-tena indray ny fisian'ity tetikasa ity. Ankoatran'ny famerenana azy ireny ho eny anivon'ny fiarahamonina mantsy, isy ihany koa ny fampiofanana arak'asa omena azy ireo. Tombontsoako izao lasa manana fahalalana bebe kokoa noho ny teo aloha dia afaka misitraka asa ao aorian'ilay formation. Izay zao ny tombontsoa tena hitako satria teo aloha teo na mitady asa ara dia tsy mety mahita asa mokoa ilay misy zazakely hoe mitaiza kely dia nisy an'ity projet ity dia lasa moramora kokoa anay hitady asa ao aorian'ilay formation anay. Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany ny tetikasa sandratra aharitra hatramin'ny 3 taona izany ary ho hita amin'ireo boribory-tany miisa 4 eto Antananarivo renivohitra. Eritaona isam-batan'olona kosa ny fepotona isitrahan'ireo tombontsoa rehetra ao anatin'ny fikambanana. Marisaka atsy Afrika no amarantsika ity tapany faharoa ity nametra-pialana amin'ny Prime Ministre ao Burkina Faso. Miany fananganana gouvernementa vaovao indray zany ny fanjakana any an-toerana. Etsy ankilany mirehitra ny fatezeram-bahoaka tsy mahavita ny asa ny fanjakana raha mifitarain'izy ireo manoloana sy fampiroroana ataon'ny ropiko. Nametra-pialana tamin'ny alarobia lasa teo ny Prime Ministre ao Burkina Faso. Voatendro eo amin'ny fitantanana ny gouvernemanta ny tenany tamin'ny taona 2024 ary mbola naverina teo amin'ny fitondrana indray tamin'ny ity voalohan'ny taona ity. Nanaiky ny fametra-pialana moa ny filohan'ny Burkina Faso nandray fepetra ireo teo anivon'ny mpanatanteraka andro vitsivitsy taorian'ny nisian'ny korontana tao an-toerana. Ny 14 ny volana Novambra teo no nisehoan'ny fifandonana mahery vaika. Olona misa 5 no maty tamin'izay ka ny 4 tamin'ireo zandary avokoa. Nanomboka teo ny rehitra trany ny fahatezeran'ireo mponina tamin'ny 17 ny volana Novambra indray amanjaton'ireo mponina no nidina an-dalambe. Tesitra izy ireo fa tsy mahavita ny asa ny manoloana ny asa fampiroroana ataon'ireo jihadista ny gouvernemanta ao an-toerana. Efa mahery ny taona izay no nanjaka tao an-toerana ny herisetra ataon'ireo mpikomy ireo miandry ny hitsangana ny gouvernemanta vaovao ireo mponina ao Burkina Faso amin'izao fotoana izao. Etsika iseho etsy amin'ny plajampy Flora Pitso no nokafatsika ity tapany fahatelo ity satria raha Pitso no hiditra amin'ny andiany faharoa ny etsika irana sy ankafizana ny Disney karakara ny Canal 720 La Magie Éternelle andiany faharoa. Iara iaina ankira sy anatin'ny diindray ireo mpanakanto sy ireo mpakafy ho avy amin'ny fotoana io. Seho kanto sy raitra no ny teo alohan-trano no atolotra izy ireo ho famezana fahafampo ho anao mpankafy indrindra ireo ankizy kely ho avy any an-toerana. Le rire est infini, l'imagination n'a pas d'âge et les rêves sont éternels. Canal 7 Events présente la 12e édition de la Magie Éternelle. Tafiditra anatin'ny volana Desambra natokana ho an'ny Noely isika izao. Eo am-panatotosana ny famerenana hiatrehana ny andiany faharoa amin'ny seho Disney izay ho atao amin'ny 11 ny volana Desambra ho avy izao ny mpikarakara.
ampiavaka ity seho ity ny fitoeran'ny fahatsiarovana ny kanto na dia mandroso azany taona hoy izy ireo. Andian'ny faharoa amin'le la magie éternelle zany hoe io dia le fampisehoana anaovana ny hiran'ireo dessin animé rehetra zay nitaizantsika hatramin'izay. Izy moa zany afaka natao hoe Disney fotsiny kanefany zay zany mahazatra ny olona hoe spectacle Disney marina fa isongadina be sady tena be dia be mihitsy ny Disney fa nefa tsy ireo ihany hatramin'ny dessin animé hafa na mangana inona dia irainao daholo amin'ny 11 décembre amin'ny sabotsy herin'io ny le fampisehoana amin'ny telo ao amin'ny plaza. Natao any rehetra ny hetsika saingy nomena vahana kokoa ny ankizy sy ny zaza amin'ny fotoana io. Vonona ny hanome ny tsara indrindra avy amin'ny ihany koa ireo mpandray anjara mandritra ny lanonana iarahana. Iara-iaina sy korana miaraka ny rehetra ary sy sodiso anjara amin'ny hetsika araka ny nambarany. Fanomezana fahafapo ho an'ny ankizy tanora ny lehibe indrindra moa fa ny ankizy izay tena ataoko ngamba fa efa hiditra amin'ny vanim-potoanan'ny krismasy moa tsika zany dia ataontsika hoe sady magie de Noël plus ny magie éternelle koa moa eo ihany koa zany hoe ny fampifaliana ny ankizy fanomezana fahafapony rehetrarehetra ao anatin'izay dia tsisy diso anjara niza ao anatin'ilay izy. Eo daholo ny atsarovana ny hira taloha misy ny hira ny skajin'olo dehibe izay hoe hira krismasy moa zany misy hira krismasy hoe ho an'ny lehibe misy ny ho an'ny ankizy kely izay fantatry ny ankizy rehetrarehetra ny ohatra hoe vive le vent, Feliz Navidad tsisy zay tsy mahafantatra an'izay aloha dia zay ngamba ny ataoko hoe sady miara-miaina an'ilay izy zany tsika amin'ny alalan'ny hira mety arandia ihany koa raha ohatra ka misy occasion. Fangatahany maro anisa tamin'ny andiany voalohany no isan'ny antony nanaovana ny andiany faharoa indray hoy ny mpikarakara. Entanina ary ireo tonga tamin'ny seho voalohany sy ireo mbola tsy nanatrika izany mba ho avy etsy amin'ny plaza Ampeflo amin'ny faha 12 ny volana Desambra fa seho miavaka ary tena raitra hatrany no ampanantenainy ny mpikarakara. Ho an'ny Tomasina koa tsika amin'ity vaovao manaraka ity natomboka tampony ofisialy omaly ny tapany faharoa amin'ny asa fanitarana sy ranotsambon'ny Tomasina. Nambarany filoham-pirenena Andry Rajoelina tany an-toerana nanindry izany fahamaha ny olana fiakaran'ny vidim-piainana izany ary ampandroso ny firenena. Olohany aty Afrika tapany atsimo sy atsinanana kosa ary aty anivon-dranomasina indianina nisy ranotsambon'ny Tomasina ao anatiny 5 taona ho avy raha ny voalaza ny telejenaly ny Spat. Ahatratra amin'ny taona 420 ity asa ity saingy fisiampahany amin'ny fanitarana no efa ho azo ampiasaina amin'ny taona 13 taty-baovao eo amin'ny tsara ny Doda Rajaminjato. 90 isanjaton'ireo entana miditra sy mivoaka eto Madagasikara dia veto amin'ny seranantsambon'ny Tomasina avokoa. Samboen'ny isan'andro ihany anefa no azo ny seranantsambon'ny Tomasina raisina. Olana koa ny fahatarana fampidinana entana izay tsy maintsy andoavana sarany $4,000 isan'andro. Miampy ny fisondrotany sara amin'ny fanafarana entana maneran-tany izany no valina retina Covid. Antony tonga fiakaran'ny vidin'entana ilaina andavanandro ireo raha ny fanazavana entin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny lahateniny nandritra ny fanomboarana tamin'ny fomba ofisialy ny tapany faharoa amin'ny asa fanitarana sy ranotsambon'ny Tomasina. Miresaka zao tsika ny hoe miakatra ny vidim-piainana marina zany. Ankehitriny rehefa niatrika ny Covid iny tsika dia ny fitaterana ny entana manerana an'izao tontolo zao dia niakatra avy telo eny avokoa. Raha manafatra conteneur ianao avy any Chine raha $3,000 dia ankehitriny efa ny amin'ny $9,000, $12,000 mihitsy azy vao tonga eto amin'ny seranatsambo. Fa rehefa tonga eto amin'ny seranatsambo ihany koa ilay izy, ny antony mampiakatra an'izany dia zao ny portsika eto dia mbola tsy mahazaka ny sambo lehibe. Be dia be zao ny olona manafatra entana izay ahetrehana amin'ny fety ireo kojakoja ilaina hiatrehana n'izany fetiny Noely izany. Dia tsy maintsy mbola manao transbordement isika satria mbola tsy manaraka amin'ny fenitra loatra ny borne Tomasina. Dia manao transbordement tsika na Mozambique na Maurice na La Réunion. Be dia be zao no milahatra ny conteneur atsika tokony ho avy eto hiatrehana amin'izany fety izany
fa milahatra ao a Maurice dia ao indray manao transbordement ao indray zany vao maketo Madagasikara. Ny antony anankiray zany zay a mampiakatra ny fitaterana izay ny sara-pitaterana izay mandrapatonga eto Madagasikara. Tonga eto indray ny entana dia noho ny fahalavitan'ny lalana makany an-drenivohitra sy mbola makany atsimo dia ny simenitra raisaka 5 000 milliards ny tatitra ny sac de ciment mialy eto Toamasina mandrapatonga any Antananarivo. Dia eritrereto raha 23 000 24 000 zany ny saka tonga eto sakana simenitra ray dia normal raha any amin'ny 29 000 30 milliards vao tonga Antananarivo 32 33 milliards vao tonga any Toliara sy ny sisa sy ny sisa. Noho izany dia zava-dehibe ny fanamboarana an'ity port ity satria dia ampiena ny vidin'ny entana izay ho ampiasainy ny vahoaka malagasy. Raha araka ny tatitry ny banky iraisam-pirenena nivoaka ny taona 2020 dia isan'ireo 5 voalohany amin'ireo seranantsambo aty Afrika Atsimo sy Atsinanana ny seranantsambon'ny Toamasina amin'ny ahitao ara-teknika sy ny vokatra azo. Nampanantena ny olarana voalohany aty nivon-dranomasina Indiana sy Afrika tapany Atsimo ny Italia-Jenalin'ny Spat izay nanazavazava ny makasika ny tapany faharoan'ity asa fanitarana ny seranantsambon'ny Toamasina ity. Ny tetikasa andian'ny faharoa ity dia ahitantsika ny fanatarana ny Molse mirefy ho 700 metatra ny alavany ary 40 metatra ny alaliny. Amin'ity andian'ny faharoa ity ihany koa no andrakofana tara sy toerana malalaka mirefy 10 hektara ametrahana ny conteneur. Ary indrindra ny fanatarana ny Bislam mirefy 5 sy 700 metatra sy ny fampitomboana ny alalin'ny rano amin'ny toerana fiantsonan'ny sambo teo aloha tahaka ny KC1, KC2 ho 4 metatra ny alaliny ary ny KC3 ho 9 metatra ihany koa. Tsy adino ihany koa ny fametrahana ireo jeté miisa 5 izay fiarovana ny sisin-dranomasina tsy ho simba sy tsy ho rava. Ireo rehetra ireo dia vinavinaina ho vita amin'ny volana fevriary 2024. Marina nefa fa efa misy ampany amin'ireo tetikasy ireo no azontsika ampiasaina amin'ny taona 2024 toy ny fananantsika ny terrain lehibe mirefy 10 hektara sy ny kely mirefy 3 metatra mba hahafahantsika sady andray sambo vaventy mpitatitra conteneur. Ho akarina zakatra amin'ny ray hetsy taonina ny silo izay tsy mahazaka afa-tsy 504 taonina amin'izao fotoana. Ho afaka koa ny olana fanaovana transportement any Maurice sy Mozambique. Vinaina ho vita amin'ny taona 2024 ny asa fanitarana tapany faharoa kanefa efa isy amin'ireo asa atao no azo ampiasaina amin'ny taona 2022. Mitaraina ireo sindika miaro ny zon'olombelona fa lasa mivahiny avokoa ny ankamaroan'ny tany any amin'ny faritra Atsinanana sy Analanjorofiny sarotra ny azona taratasy famandrinan'ny tany ka izay no anisany ararotin'ireo vahiny mpanambola anagiazana ny tany malagasy. Ny 200 ny tany any amin'ny faritra Atsinanana no efa fantatra fandogiazan'ny vahiny raha ny fanazavana voarainay. Ny any Rasolormanina sy Dolphe Rakotiniana. Mitaraina ireo sindika miaro ny zon'olombelona sy ny fampanana ny tany fa giazana ireo vahiny avokoa ny ankamaroan'ny tany eto Madagasikara. Sarotra ny fikarakarana ny taratasy ny tany, lasa ny vahiny avokoa ny 5 isanjato ny tany any Atsinanana ny Nosy araka ny fitarainan'izy ireo. Efa nitety faritra maro ireto mivondrona anaty sindika ireto. Nijery ny zava-misy izy ireo ary nanangona antotan-kevitra. Tonga eto Antananarivo izy ireo amin'izao. Niezaka niaona tamin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny eto Madagasikara izy ireo. Ilaina ny fifampiresahana ambony latabatra ho ireto sindika ireto. Nangataka fiaonana tamin'ny filoham-pirenena izy ireo fa mbola tsy nivaly zany hatramin'izao. Comptez manomboka zao asikasy. Mi-comptez zao prenez 61 ans ka zany lasa ny vazaha aby tanisika. Dinio zay resako zay. Dinio zay resaka zay sova rignana anareo mpanao politika. Ioko dia magnano. Fa asika mpanao politika sy managna lesy ino moa zany personnalité isony. Fa zay atao dia magnaraka zay ataony lehibe. Zany avarasika après 60 ans.
fa sy tompon'ity tany ity zany asika teraka am'izao sony da considéré ohatra n'le taloha koa io 60 ans sika zao zana tany frantsay zao sika zany mba natao lazaina hoe nahazo kanefa zao sady efa mivadika rasa niverina indray zany ka zay natodikanay hoe nisy anefa moagniny tany talohan'ny colonne tamin'ny 72 aleta malagasy mais pourquoi tellement mangataka zany malagasy amin'ny permanent d'état tsy mahazo. Maro ireo olana mianjady amin'ny malagasy tokony akarina ny vidin'ny lavanilina midina avokoa nefa ny vidin'ireo entana rehetra ondrana kanefa miakatra ireo entana hafarana toy ny simenitra sy ny solika. Amin'ny taogno avy zany mila ilainay miakatra io vidina zirofo sy lavanily io agny mois d'avril zany mieritreritra fa mba hanao fivorena an'izay agny mananara somaro antsetra mba karagna ataony vidiny essence miakatra vary miakatra ciment miakatra sisy raha zakaigna asika aloha koa asika fokon'olo zay mareny ty asika mamaritra vidiny fa sy zareo agny no mamaritra ny vidiny. Miatra manaina ny fiainan'ny malagasy amin'izao efa voageza ny mpanambola avokoa ny tany. Tsy izay ihany fa maro ireo mangalatrola sy taova ihany koa. Tsy misy tsony ny fanajana ny zon'olombelona. Ilaina ny fifampidiniana isam-paritany ahitana vahaolana maharitra mahakasika ny fananan tany sy ny olana rehetra eto Madagasikara araka ny hevitry ny sandika. Vao makasika ny fanjonona isan'ny kitron'ny fampandrosoana ny jono amanosy any Madagasikara antony amporisihana ireo mpanjono mba hiditra anaty fikambanana ahafahany misitraka tosika ara-pitaovana. Isa mampitaraina ny mpanjono madinika kosa ny fahatsapan'izy ireo fa tsy voaro ny seha-piarina ilofosany. Ny votro nandritry ny atrikasa mitanterana tena mpandrinomby zay natria ny miarosorojoravaka sy kasambola manana ihany koa. Oharina ny tamin'ny 30 taona lasa ny 900 ny vokatra an-dranomasina azon'ny mpanjono madinika. Raha mananika ny 400 kilao ny makamba azon'izy ireo ao anatin'ny iray andro tamin'izany, tsy misy afa-tsy fefa kilao sisa amin'izao. Zara raha misy ny vokatra voadilan'ny volana Mars fotoana fisokafan'ny toam-panjonoana raha ny fitarainana voray. Na izany aza miezaka manatsara ny vokatra ny mpanjono ka mitrandraka ny trondro vaventy. Efa mandeha lavidavitra ihany koa izy ireo ho fiarovana ny arena amoron-dranomasina isan'izany ny alaonko. Fa amin'izao zany ohatra ny mpanjono mazanga efa misy mandeha ny amin'ny 40-50-60 km au large ary efa tsy manao le zone nentim-paharazana taloha zone pêche du jour hoe mivoaka maraina mipodika hariva fa alohan'ny hainga efa mitondra glace 50 barre de glace minimum dia miainga amin'izay efa miaraka amina vary gony na gony ray sy tapany arakaraka le personne na boro dia efa ao daholo zany ustensile de cuisine ray manontolo hoentina makany 5 jours minimum zay vao miverina. Raha ohatra ny mpanjono mahazanga zao misy ny sasany efa mahatazana ny zirony nosy be amin'ny alina zay vao miverina. Misy manandrefana tonga any misy manandrefana tonga any amin'ny zone tetiny mainty rano. Manodidina ny iray etsy eo hatreto ny mpanjono eto amintsika. Mitombo isan'andro zany izy zany noho ny fisian'ireo mpifindra-monina makany amin'ny sisin-dranomasina raha ny tatitra voray. Tanjona ny ampiroboroboana ny sehatry ny jono izay kitro ny fampandrosoana amin'ny manosy any Madagasikara hoy ny tompon'andraikitra. Antony ampirisihana ny mpanjono hiditra anaty fikambanana mba ahafahany misitraka tosika ara-pitaovana. Mahakasika ny zone de pêche io zany zay mbola ady hevitra be zay. Fa ho an'ny jono makamba manokana zao nanomboka tamin'ity taona ity dia efa napetraka fa eo amin'ny 2 miles mille nautique zany hoe zany eo amin'ny 3 kilometatra mahery miala ny sisin-dranomasina no napetraka ho an'ny mpanjono madinika raha jono makamba no resahana. Fa ivelan'izay no jono mpanjono vaventy no miasa. Dikan'izay zany tamin'ity taona ity ngambany raha tsikatra dia fa tsy tokony misy sambo vaventy tsy nitana sambo vaventy miditra aty anatin'ny mangrove aty amin'ny sisin-dranomasina aty manjono. Efa dingana sahady zay ho an'ny jono makamba zay fa ho an'ny jono amin'ny ankapobeny mihitsy zany no jerena ahoana ny ahafahana mametraka an'izay satria sarotra io. Tsy moramora ny ametrahana an'izany ny délimitation zany zavatra sarotra ny amin'ny zavatra maro fa tsy maintsy jerena amin'ny tsipirien daholo ny pitsopitso rehetrarehetra mba ahafahana mametraka an'izay. Nisy ny atrikasana ny lorana tahirikevitra momba ny fiarovana ny faritra fanjonoana nentim-paharazan'ny mpanjono madinika. Nivoatra tamin'izany ny fitarainan'ny mpanjono izay mahatsiaro sy voaro amin'ny seha-piariana ilofosany.
eo ihany koa ny fijerena vahaolana mba ahafahana mampiaraka ny sehatronjono sy ny fizahantany. Ary vaovao farany atolotra ho antsika ho an'ny anio dia fantatra farampitso no faradoboka amin'ilay hetsika méga de stockage izay tanterana amin'ny palais des sports Mahamasina. Karazan'entana maro samihafa no hita eny an-toerana. Anampy antsika amin'ny fanomanana ny fetin'ny Noely sy ny farany taona izany. Mampiavaka ny méga de stockage ny fisiany fihenam-bidy koa aza misalasala hitsidika ny hetsika rampitso. Herinandro maherika eo sisa dia higadona ny fetin'ny Noely ary fotoana vitsy aorian'izay no hanamariantsika ny fetin'ny farany taona sy ny taona vaovao 2024. Natao hanampy antsika amin'ny fanomanana an'izay indrindra ny méga de stockage izay tanterahana eny amin'ny palais des sports Mahamasina. Tena tombotsoany makaty dia ahitantsika promotion izy ity amin'ny méga de stockage anazy dia prix promotionnel daholo prix déstocké daholo no ataon'ny mpandray anjara rehetrarehetra. Manodidina ny 80 eo ny trano eva azo tsidihana mandritra ny hetsika méga de stockage. Karazan'entana marobe no hitanao sy azo tiana ety. Ao ny akanjo, kiraro, kilalao, poketra, ny kojakoja tokana ho an'ny endrika amam-bika. Misy ihany koa nefa ny toerana manokana ahafahana misakafo. Manentana antsika rehetrarehetra ho tonga aty amin'ny méga de stockage palais des sports Mahamasina rapitso satria rapitso sisa ny farany atao amin'ny palais des sports Mahamasina ozy avy aty amin'ny Cherbourg tsika no miditra arivo ariary ny vidim-pidirana. Eto aty koa ny ankizy fa misy kilalao be dia be afaka ampilalaovana ny ankizy izay atolotry ny zaza malay ho antsika. Afaka manao face-painting zareo be dia be ny zavatra afaka atao aty fa entro daholo ny fianakaviantsika rehetrarehetra tsy diso anjara na lahy na vavy na kely na lehibe. Rampitso sabotsy 12 Desambra no faradoboka ny hetsika méga de stockage. Mivoha manomboka amin'ny 7 maraina ny vavahady ary tsy mihidy raha tsy amin'ny 9 hariva. Mirary dia mirary ny vidim-pidirana arivo ariary. Ny ambarantsika ny fiarana dia ny fiaraha-mijery sy mamantatra ny toetry ny andro voavinavina ho an'ny rampitso. Andro maloka sy manorana no saika meno ny vinavina toetry ny andro fantatra ho an'ny rampitso faraiky amby folo ny volana Desambra. Anokavantsika izany tapany avaratry nosy amin'ny faritany na Antsiranana ho takondrahona ny masoandro any amin'ny faritry Diana sy Sava raha ny voavinavina andidina ny 20 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius maripana voavinavina amin'izany. Faritany Mahajanga ifandimby rano sy masoandro amin'ny faritra efatra Boeny, Melaky, Sofia ary Betsiboka ho tafakatra 7 degré Celsius maripana ambony indrindra any Boeny, 9 any Sofia ary 5 any Betsiboka. Ho an'eto Antananarivo tonga 10 degré Celsius kosa maripana ambany indrindra raha toka 9 zany Nalamanga. Ifandimby rano sy masoandro amin'ny faritra Nalamanga tsisy masoandro iposaka mihitsy kosa fa dia andrahona tanteraka amin'ny faritra Bongolava sy Tasy ary Vakinakaratra. Amin'ny faritany ny Fianarantsoa ifandimby rano sy masoandro amin'ny faritra Moromanisy Matsiatra Ambony ary Orombe Vatovavy Finasy Atsimatsanana kosa dia somary ho maloka kokoa indrindra fa ny tapa maraina sy ny takariva. Ary ny farany faritany ny Toliary anorana ny Voalaza any amin'ny faritry Androy sy Anosy ny tapakandro ariva. Menabe sy Atsimandrefana kosa dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tapitra ny fiarahantsika ho an'ny androany saoranao be dia be naraka izany hatramin'ny farany sy anasanao anaraka indray toy ny fandarana eto amin'ny Dromina ary mbola sanao ihany koa araka aminay rampitso na fitora sasany takariva atao anatin'ny logité. Velomaro tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Bijouterie Pantsou vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna box 8 na building complexe Ampiflo. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy tôle ondulé, galvabac, tuile siam,
amin'ny loks rehefa izay tsiavanao azy matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary aza matahotra vetivety ireo tasio dia afaka alona fotsiny tsy mila mikosika be intsony tena mora madio ny lamba manitra sady tsy manimba tanana ny vovon-tsavony S23 20 taona mihoatra ve ianao maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy mitondra kara-panondro tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika